Salama, azafady le madame, saika agnamboatra passeport. Lafa complet dossier-nao hein, eroa iha mandoa jala, ambany eo iha mangala sary, le antsonay avao iha lafa après quelques jours vita passeport-nao. Quelques jours? Ba ela, nda. Bonjour aky chérie, saika anamboatra passeport aky za fa misy problème kely amle acte de naissance, misy diso, de ahoana aky? Tsy manina aky zany fa lefa mail amiko ihany de ataoko ny dossier anao. Azafady, tsy za manapaky ny rehakinareo rô lahy hein, fa tamizao nagnaty taminao te taho acte de décès koa nisy diso kelikely dra napolinao fa sa hoe alefa mail. Acte de décès? Décès nao raiky, de naissance. Azafady, mba hajao le 1 mètre de distance. 1 mètre de distance? Sy ampy 1 mètre zany tagnanao nanohokiny nangalako vola tamin'ny madame to amizay vita malakilaky ny taratasy. Ambany eo ro mangala sary. Misy ola même be mihitsy aky zany mampite porter plainte. Da Jirama porter plainte. Olo te handro maro fagnerano tapaky. Madame Poirot, c'est moi. Tsisy madame Carotte? Tsisy madame Carotte ato fa madame ma Poirot. Efa fantatrinao ihany le anarana vazaha somary hafahafa nefa misy le avantage. Hainao hampisy avantage avao gn'agnara vazaha atao avao gn'anahy igny. Au lieu de Razafimbahoaka sisy ahivo petit fils de tout le monde sisy amizay accéléré. Tsisy fantatro zany fa any ambony nareo no mifanazava. Avec l'argent toujours survivant, sans l'argent c'est mort vivant. Pare. Atao jerena raha mety aminao. Ratsy be mihitsy ny, aleo averina. Pare. Parfait. Madame Chichi, en personne toujours seule mais avec grande gueule. Pare. Ok, veloma. Ah, ao he moa tiako fa sy anahirana amin'ny ambassade de Chine agny avao fa ny masonareo kitikitigna anahy lehibe hanimba ny liako zay. Mety? Ah, adrabora sady asivo 1 2 3 whisky coca. Pare. 1 2 3 whisky coca. Mbola tsy mety ve? Non, non, non. Ah, halako ovao. Madame, soranao io sady soranao. Sorako fa tsy tiako. Pare. 1 2 3 whisky coca mojito vodka. Mety? Ao zay, voalavo là, on est d'accord. Voalavo moa no tianao tenenina sa hoe voilà? Ok, bye bye. Madame Poirot, tous les passeports nao fa vita. Ouh, haingana izy zany, merci eky bébé ah. Aignanahy ry bébé grand-mère amy firy vao vita? Raha zao mbo mandigny sonia. Mahagagako lahy nefa gn'olo manam-bola sy raha lava sonia kitaky. Toy ilay passeport zao fa vita. Merci. Ah, malakilaky avao ka quelques jours ndraky 3 heures. Anontanio anahy amizay hoe zaho ilako passeport io. Tsy anagnako asa ty lianao. Anontanio dernier service angatahako. Oye zany io madame paliavanao passeport io. Taiwan. Hoaninao raiky. Taiwan en Chine anio ry malala. Pela gegy. Jamais se laisser faire.